Ey! Ndao hivavaka e! Zaho atambatro amin'ny faran'ny taona ey! Ay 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 ay. Ay. Vatsitra fiangonan-janaratsy batisa, tsitra fiangonan-janaratsy mariage. Ny any nandehanako any aza mikotsipa, rehefa tsisy mpatoky tany aman'alaza. Tsitra fiangonan-janaratsy batisa, tsitra fiangonan-janaratsy mariage. Ny any nandehanako any aza mikotsipa, rehefa tsisy mpatoky tany aman'alaza. Hey. Danatolona reo mandeha mampiteraka te tsara ivelatsihy masiny ave fa leo aza atoro ve nareo ny tena masiny vavao anay mpanota de tantarao avy any ve ny akanjony iza ndray ny tena tsara tao androany fa za le hiambotra any refa mody miara mivavaka nareo de miara miditra fiangonan'zany ara tsy hoe batisa tsy hiditra fiangonan'zany ara tsy hoe mariazy ny any ny andehanako any aza mikotsipa refa tsy sipa tokotany aman'alaza tsy hiditra fiangonan'zany ara tsy hoe batisa tsy hiditra fiangonan'zany ara tsy hoe mariazy ny any ny andehanako any aza mikotsipa refa tsy sipa tokotany aman'alaza. Fa mahafinaritra ry se de miditra fiangonantsika rehetra ankehitriny. Zipo hatrany am-potope, lasa défilé de mode de samy manao ny tiany. Diako any ary connecte de Jeso Kristy zavato velona am-prospect. Vantanina direct hoe misy wifi ny ato satana nanangana secte. Tsy hainy tory teny aloha ny diako any fa mba manalota kely f'aza manontany e. Nangalatra ko mantsy maly vavaka taondrana mihitsy dia afaka mamerina e. Zafady re Jehovah fiarahamonin'ny vatananay mihitsy no fa fa tena tiako loatra raha mba misy fanovana ataonao any ankoatra. Ay, rehefa hivavaka am-bava. Ay, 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 rehefa hivavaka am-bava. Rehefa hivavaka am-bava. Ay, oh, ay, rehefa hivavaka am-bava. Ay, fa tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe batisa, tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe mariage. Ny antony andehanako any aza mikotsipa rehefa tsisy mpatoky tany aman'alasy. Tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe batisa, tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe mariage. Ny antony andehanako any aza mikotsipa rehefa tsisy mpatoky tany aman'alasy. Tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe batisa, tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe mariage. Ny antony andehanako any aza mikotsipa rehefa tsisy mpatoky tany aman'alaza. Tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe batisa, tsy hiditra fiangonan'izany ara-tsy hoe mariage. Ny antony andehanako any aza mikotsipa rehefa tsisy mpatoky tany aman'alaza. Isaorana anie Andriamanitra. Yeah.